Ampiatra ny lalàna amin'izay ny anivon'ny polisy pirenena ho an'ireo mpampiasa lalàna rehetra eto amin'ny faritra Analamanga. Tsy hisy ny fanaovana intervention ho an'ireo izay tratra tsy manara-dalàna hoy nambaran'ny DGAPN ary tsy hanavahana na iza na iza izany. Efa nisy fotoana nilazana fa hoe ho atomboka ary nomena fotoana ny mpampiasa lalàna rehetra, na ny mpitondra fiara, na ny mpandeha tongotra, na ny kodiaran-droa, na ny hoe hisy atomboka amin'izay le fisavana sy fampiarana amin'ny lalàna amin'izay mandika lalàna. Dia niomana teny efa nampimanina ny olona, izay koa niomana. Niomana koa satria tsy maintsy miomana koa izay satria misy zavatra be dia be koa ty aminay polisy pirenena, misy zavatra tsy lavorary. Dia nisy ny fampifanana natao teny amin'ny tale ny fampifanana ho an'ireo izay olona etetina hanao nantanteraka ny asa fanaovana ny porte de la route eo. Izany hoe ametraka amin'izay ny mba tsy hiseny tsy fanaran-dalàna intsony. Fandovana raha teo koa moa izany izao dia mba samy aika an'izay mba samy anaiky tsy fandekan-dalàna. Tsy hisy intervention. Azoro ny toe-tsaina hoe anao intervention antso any na ny antso any. Zany hoe raha miantso azy zany na olo fantatra aza dia tsy azo rariny aty amiko aty. Raha no fandekan-dalàna izy fa aloha lalàna ampiarina aminy. Any tsy hananana havana zany rehefa ampiarana an-dalàna. Fa kosa hijerevana kosa nefa rehefa ampiarana azy amaha-olombelona satria olombelona any ampiarana azy fa tsy biby. Samy manana ny sokajiny ireo fanasaziana na ho an'ireo fiara na ny kodiaran-droa izay mandika lalàna arakaraka ny fandikan-dalàna. Anisan'izany ny fampidirana andalam-pamonjana sy ny fisintomana ny fahazoan-dalàna mamily ho an'ireo mpamily. Le olona tsy manara-dalàna dia saziana araka ny lalàna. Efa mazava le fandehany teo. Ny lalàna amin'ny fifamoivoizana dia efa nanazavana metraka tsara. Rehefa forera tsisy forera papier zany intsony. Olona infraction anao ve mandika lalàna dia mandehandeha eny ianao. Dia alohanao le amande dia indray ianao mandeha. Rehefa forera mazava ny voalazan'ny lalàna. 3 ka hatramin'ny 10 andro ny fonjaina. Mety ho 3 andro, mety ho 10 andro, ny 10 andro selon la gravité de l'infraction. L'officier de police judiciaire no mametraka an'izay hoe 3 andro ny ametraka anao sa 10 andro ny amenanao sa 10 andro ny amenanao. Efa mazava. Tsy misy kabary ary ho affichena eny amin'ny bureau des amendes rehetrarehetra izay zavatra izay hoe reto daholo ny mahaforera. Immobilisation. Rehefa mamanao mitondra fiara atao inona koa ianao saziana mena fiche de contravention dia mbola saina manao mitondra an'ilay fiaranao ihany. Mijanona ny fiara, mitady olona hafa manana permis mitondra ny fiara io. Fa ianao koa salaina ny permis ianao zay le retrait permis de conduire misy commission dia mety tsy hitondra fiara intsony ianao ao anatin'ny fotoana voafetra izay tarehan'Andriapotoa préfet moa na chef district no mitarika an'izay commission zay. Ireo fiara fitateram-bahoaka sy ny kodiaran-droa no tena ahitana izay tsy fanaran-dalàna izay hoy nambaran'ny DGAPN. Eo ihany koa ny fitaterana bisikileta izay anisany tsy manara-dalàna. Fitaterana rehetra za koa misy daholo na ny kodiaran-droa na ny kodiaran efatra na ny bisikileta. Bisikileta zany hoe voalazan'ny lalàna ary mbola tsy aborizé mandraky ny androany any double montée tsy azo atao e. Lalàna mbola misy eny zany mbola tamisao mbola any zany. Nefa moa nateraky ny fiarahamonina tao sy ny zavatra nisy tao anatin'ny fiarahamonina na tonga ny bisikileta nitondrana olona. Rehefa tao anatin'ny Covid ary tadidiko tsara ny poira ny moto, taxi moto sy ny taxi bisikileta. Rehefa amin'ireny fotoana tsy azo nandeha ny tomobile dia nitondra bisikileta n'olona dia teo niforona ho azy tao zany reny fitateram-bahoaka reny. Fa raha an-dalàna misy tsy tokony mitondra double montée ny bisikileta fa tokony bagage entana no entina amin'igny afara iny. Fa amin'izao ny antsika misy goniny raha eo aloha dia misy gony dia mbola mitaingina ambonin'ny gony koa dia olona ambonin'ny bisikileta. Manao gilets-palitsa ireo polisy manao fisavana ary misy karazany 3 izay gilet izay. Tsy voatery ny taratasy mahakasika ny fiara sy ny fahazon-dalàna mamily ihany no anaovan'ireo polisy de la route fisavana fa eo ihany koa ny fitsirihana ireo entana sy ny fiara mba tsy hitera-doza. Ohatran'ireo mandalo frontière reny no misy an'ilay contrôle. Ao zay. Dia io olona manao contrôle io dia polisy manao gilet mavomavo. Manana badge ohatran'ity aty. Misy panneau alta polisy misy numéro lara-tarbiany lehibeny, misy fiche de contravention na manao infraction visible ianao na tsy manao infraction visible ianao dia ho sakanan'io izay ao anatin'io heverintsika fa polisy miantsetra amin'ny fitsirehana raha misy fandikan-dalàna na tsisy fandikan-dalàna. Misy gilet anankiray faharoa dia ilay misaotra fifamoivoizana.
rain'le polisy mpandrindra ny famovozana zay efa hitatsika fa manomboka midimy maraina mandrapatonga amin'ny alina dia manao nentso zavatra mandrindra ny fifamovozana zay zany ny asa ny fahatelo farany a dia le manao gris reny zany le anaovan'ny polisy amin'ny akapobeny manao patrouille eny amin'ny barrage routier sortie et entrée de la ville zay hitatsika reny ray zany a dia mametraka ny hoe azo antoka ny fandehanana ny fiara rehetra zay mahazo ny route nationale sao dia misy jiolao sao dia misy entana tsy tokony azo entina ao amboniny hitanao tsy dia ny papier loatra ny mahamaika azy aloha fa ny sécurité an'le olona zay entin'le taxibrosy. Amin'ny alatsinainy ho avy izao no fantatra fa iverina ny PR raha ho any eto Analamanga miankina amin'ny fivoriana iarahana amin'ireo mpampiasa lalana rehetra kosa ny any amin'ny faritra.